Araka izany dia ireto ny kaonty efa misokatra azahoanao mandray anjara amin'ny fanohanana ny kandida Marc Ravalomanana amin'ny fiantrehana ny fifidianana filoham-pirenena amin'ny 7 novambra 2018. MVola, +261 34 80 332 24, BOA 0009 05 000 1 5 7 1 1 6 7 0 0 0 1 3 6, Comité de soutien à Marc Ravalomanana. Raha mila fanazavana fanampiny kosa dia ireto ny laharana azonao antsoina: +261 33 11 191 77, +261 34 47 754 30, +261 32 54 347 22. Ho porofointsika rehetra indray fa ny miasa miaraka ny fahombiazana. Mankasitraka antsika sahady amin'izay hafanam-pontsika.